Anisan'ny tazana teny amin'ny hôtel Colbert ny tolakandro teo moa ny avy amin'ny sindika ivondrona ny mpandrarandro fonja ho azy ireo mazava ny fangatahana amin'ny fahefana mpanatanteraka dia ny ananganana ny sekretera mpanjakana miadidy ny fandrarana ny fonja. Manamafy ny fitakinany fametrahana sekretera mpanjakana miadidy ny fandrarana fonja ny sindika ivondronan'ireo mpandrarana fonja ireo. Efa nisy araka ny fanazavana ny taratasy milaza ny fangatahana izay efa nampitaina na tany anivon'ny fiadinan'ny repoblika sy tamin'ny praiministra vaovao. Milaza ny entaneta ny mpandrarana fonja izay amin'ny tokony isin'ny fiovahan-drafitra izay eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Araka ny analizy nataonay ny fandinihana zava-nisy hatramin'izay efa 20 taona ny nisian'izany atao fandrarana fonja malagasy zany ary teo ambany fiahin'ny ministeran'ny fitsarana foana hatramin'izay. Olana ara-teknika zany no antony mahatonga anay mangataka sy hoe mangetahetana izy amin'izay atao hoe sekretera mpanjakana zany mba hananana n'ilay atao fizakantena eo amin'ny lafiny fitantanana ny resursa rehetrarehetra satria hatramin'izay dia mitambatra amin'ny resursa ny ministeran'ny fitsarana ka matetika ilay aty amin'ny fandrarana fonja zany dia ohatrany tsy dia tena lara-pahamena ao anivon'ny ministeran'ny fitsarana fa saika mirona any amin'ny lafiny ara-pitsarana avokoa ny ampiasana n'ireo resursa rehetrarehetra dia mahita zay fa mandringa zany atao ministeran'ny fitsarana misy ihany ilay atao fitanilana ndraindray ary matetika ka tsy dia mahagaga raha hatramin'izao mbola amin'izao toerana misy azy io ny fandrarana ny fonja fa tsika ny raha mijery indrindra tamin'ny andron'ny teteza mity iny betsaka ny infrastructure teny anivon'ny fitsarana no najoro raha tsy ilaza fotsiny ohatra zao reny cour d'appel tany Dego ny tany Tiliara fa ny fonja tsy mba misy mpikitika mihitsy ka dia fotoana angamba zao raha tena tiana marina ny anova sy hoe amadika apezy indrindra amin'ny lafin'ny fitsarana raha tena tiana hoe ny ametraka n'izany atao hoe bon gouvernance état de droit zany dia heverinay fa tsy misy antony angamba tokony tsy hoe azo anatanterana n'izany hetaheta-ponay zany. Ny mpandrarana fonja izay manamafy fa marary ny fonja malagasy anisan'ny olana goavana ny fioaran'ny isan'ny fonja mihoatra amin'ny zakan'ny foto-drafitra samisy raha nitaritra dia mahatratra 2 alina ny fonja manerana nosy raha toka 2 alina ihany ny zakan'ireo fonja. Manentana ny fitondrana vaovao amin'ny andraisan'ny fanapa-kevitra amin'ny fampijoroana ny sekretera mpanjakana miadidy ny fandrarana fonja ireo izay sindika ity. Ary ho azy ireo dia tokony olona avy amin'ny mpandrarana fonja no isahina ireo sekretera mpanjakana vaovao ireo ahafahana tena mahita fahombiazana amin'ny fitantanana ny sehatra ny fandrarana fonja izay.